Ty malala mena ty ô, ty malala, ty malala mena ty ô, ty malala, ty malala, ty malala mena ty ô, ty malala mena ty ô. Lehilahy afa-po amin'ny tarehany, tarehana amboarin'Andriamanitra io tsy nisy ny kitihana fa de io e. Da nareo amizao mamonjy fety de io e, manao akanjo fotsiny de lasa de vita. Fa ny vehivavy anisany ohatrany hoe tsy mankasitraka ny zavatra nataon'Andriamanitra na hoe tsy Andriamanitra koa mba tsy nanao tsy maninona koa le Andriamanitra tsy nasiany faux ongle. Aloha asina faux ongle. Andriamanitra maninona raha manasiany manao pédicure koa ary Andriamanitra mba nanao. De manao manomboka any amin'ny tongotra io de efa misy pédicure de efa manao le manala cicatrice reny de manala varice de mandeha de misy gaine zany manala kiby de tonga aty amin'ny loha de eo amin'ny loha de feno makioazy efa katy koso be zao amin'ny tarehany zao. Milahatra anao anatin'ireny ilay paka de andeha hivavaka eo amin'Andriamanitra mila manao manjamanja. Volo amin'ny volo be perika fond de teint be. De mieritreritra ianao fa raha tonga any am-piangonana ianao tadidin'Andriamanitra tsony hoe izy ty misy tena miova mihitsy hatramin'ny tarehany. Gaga ihany aloha e hoe iny amboariny any amin'ny pédicure de manao ny tongony izy de eo amin'ny tanany misy faux ongle any amin'ny kelikely ny fitombenany de asiny faux fesse de kelikely ny asiny de asiny éponge de eto asiny daholo ny vatany rehetrarehetra hoany vanikely daholo de nefa anao publication izy de mizesta hoe Christine velona taonako. Aiza tsony nisy Kristy am'zany, aiza am'zany faritra namboarina rehetra zany Kristy velona aminao. Any am-piangonana ianao miaraka amin'le mini-jupe tsy hoe manakihana mini-jupe fa tsy hitanao na ianao ritako sahirana mihitsy mipetraka ery. De ino anentana ara-panolanana ianao anaty fiangonana sa anino. De matetika izy efa mini-jupe mbola misy dakany any de ohatra misy fotsifotsy kely mipotra eo de variana any fa tsy mahay anao le toriteny. Ino ny tanjonao amin'iny ohatrany hoe misarika mpandalo zany sa ikotikôty an Jesosy Jesosy te hovinanton'Andriamanitra ka